Faly miarahaba antsika rehetra ny ambassadeur Yahosoa RIA. Manome voninahitra manokana an'i Dada Mara Eaba ary manome voninahitra ihany koa an'i Yahosoa. Tonga indray tsika ao amin'ny fampianarana vaovao. Ny androany tsika dia mitondra ny laharana voalohany ny amin'izao andia andiana fampianarana izay ho aroso indray ho renesin'izao tontolo izao. Mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa sahady eo am-pandrenesana izao fampianarana izao ary dia miantso antsika rehetra andao hiaraka hanaraka ny teny. Araka ny fampianarana, ny lohateny moa dia hoe Yahvah no tena anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama, ary ny ankoatran'izay izany dia tsy izy ny dikan'izay, izay no porofointsika eto indray. Dia matoky koa fa samy faly daholo tsika ato an-tokantrano ato an, hiaraka sy hihaino, hijery ny fampianarana ny maha-marina ny anarany hoe Dada Yavah, Yayavah. Voalohany indrindra aloha, izany Andriamanitr'i Abrahama izany, izany Andriamanitr'i Abrahama izany dia Hebreo. Ary Izy no niteraka an'i Ismaël sy Isaka. Ary avy eo nefany Andriamanitra io na Elohe eo amin'ny Israeliana, izay no dikan'ny Andriamanitra izany, Elohe amin'ny Israeliana, dia nanao fanambarana fa any amin'ny taranaka mankany amin'i Isaka no ahafantarana anazy, any izy no mandeha. Ka mbola tsy hiditra eo aloha tsika, fa aleontsika aloha hijery an'ilay hoe iza ilay anarany. Dia izay tsika vao hijery hoe iza daholo no mahalala anazy taorianan'izay izy nahafantatra azy izay. Dia ho hitantsika fa nifarana tany amin'i Moshe io fahalalana azy io. Moshe na hoe Moizy hozy ny sasany, na hoe Mosesy hozy ny sasany, na hoe Moussa hozy ny silamo, dia hiaraka ho jerevantsika daholo ary ny teny nambaran'io Abrahama io sy Moshe mikasika amin'ny anarany. Mialoha izany aloha izany dia hijery daty tsika hoe tany amin'ny taona firy no nisy izany Abrahama izany aloha. Ary tany amin'ny taona firy no nisy izany Moshe izany aloha? Satria nanonona anarana tokoa ry zareo mianaka ireo. Satria azo lazaina hoe zafikely lavitra be mihitsy izany Moshe izany. Izany hoe mety taranaka any amin'ny fahadimy any ho any angamba io Moshe io. Raha ataontsika hoe maka taona hoe eo amin'ny 100 taona eo izany salan-taona tamin'izany dia maty, dia any amin'ny taranaka fahadimy misy an'izany ary Mose izany taorian'i Abrahama. Ka ho jerevantsika aloha izany, ndao tsika hanaraka kely tantara hoe tamin'ny taona firy nisian'izany i Abrahama sy Mose izany, satria izy no niaraka tamin'io Andriamanitra io voalohany ary nanonona ny anaran'io Andriamanitra io mihitsy ry zareo. Dia aleo jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy nisy azy ary ao anatin'ny boky inona no misy an-dry zareo. Dia hojerevantsika hoe ny boky misy azy aloha mazava ho azy fa bokin'ny Israelianina izay. Ary io dia efa tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any, raha ny exactitude dia eo amin'ny hoe eo amin'ny moins 1800 eo angambany izy io. Fa donc aloha jerevantsika kely araka ny manam-pahaizana moa fa samy mahafantatra ny tantara araka ny sary misy hoe hoe tamin'ny taona firy no ni-existe izany ataontsika hoe Abrahama izany an, hoe jerevantsika kely, somary hijery kely tsika aloha hoe Azo kely an, tsy maintsy mbola jerentsika, ataontsika miadana mihitsy. Dia manaraka antsika ataoko miadana be mihitsy ny fandehan'ny tantara rehefa misokatra le inona moa le soratra. Ka mialohan'izay aloha izany dia efa mitantara amintsika hoe i Abrahama io an, io no nihaona tamin'io Andriamanitra io voalohany. Dia efa nomeko moa ny daty araka ny teneniko anareo teo hoe tany amin'ny taona moins 1800 tany no nisy an'azy io. Izay no jerevako kely vetivety koa. Fa aleo arahantsika maso kely aloha izay sary izay aloha e. Tany ho any nisy an'izay. Tany amin'ny taona moins 2000. Ary Mose kosa anie dia tany ho any amin'ny taona moins 1500 manodidina tany izany. Izany hoe efa ela moa ny tantara fa io no avoakantsika eto ihany hoe tany amin'ny taona firy no tena nisy an'azy io. Ary io Abrahama io, io no nanonona an'io Andriamanitra io voalohany. Ka izy moa izany amin'ny maha Hebreo anazy, amin'ny maha Jiosy anazy, amin'ny maha Israeliana anazy, satria izy no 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 niteraka an'ireto Israeliana ireto, dia ao amin'ireo Israeliana ireo izany no ahitantsika ny boky. Izay izany izy an, hanaraka kely an'ilay tantara tsika dia tsy maintsy alefantsika araka ny tokony izy an, dia ho hitanareo tsara hoe tena voaporofo mihitsy an fa izany Abrahama izany dia tany aloha be tany, dia Moshe koa tany aloha be tany. Ary izy mianaka ireo no niantso niara-niantso an'io Andriamanitra io, dia hojerevantsika hoe iza ilay nantsoiny. Dia ho hitanareo tsara fa ilay nantsoiny izy mianaka ireo dia ilay hoe Iavah. Ary tao amin'ny andron'i Mose moa dia tena lasa hoe Iaiavah. Izay. Izany hoe tena mipetraka tsara mihitsy izany ilay anarana hoe io Iavah io, no anaran'io Andriamanitr'i Abrahama io. Io ilay tsy tia fahotana. Ary tsy tia mpanao ratsy. Izay ilay voalazan'i eo amin'ny Isaia toko faha-59 andininy voalohany sy ny faharoa. Isaia toko faha-59 andininy voalohany sy ny faharoa hoe, Indro ny tanan'i Iavah tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy ladalovana fa mahare. Isaia moa izany dia manana an'Andriamanitra hoe ny Andriamanitr'i Abrahama ihany ny Andriamanitr'i Isaia satria mpaminany Israelianina daholo ireo. Izany hoe ity resatsika izany dia zareo Israelianina satria i Abrahama dia razamben'ny Israelianina. Ary ireo Israeliana ireo no tena niaraka taminy. Jerevantsika daholo izy. Izay no mahatonga ny hoe ao amin'ny bokin'ny Israeliana no ahitana ny tantaran'io Abrahama io, fa tsy any amin'ny boky hafa mihitsy, fa ao amin'ny bokin'ny Israeliana. Samy maniry te hahita daholo sy te haheno daholo isika rehetra izao an! Dia aleo jerevantsika hoe iza no tena anaran'io Andriamanitr'i Abrahama io an! Dia hoporofointsika mihitsy ilay izy hoe tena io Yahweh io mihitsy ve? Izay no porofontsika aloha izany amin'ny androany. Dia tsy misy mahafantatra an'io Andriamanitra io afa-tsy Abrahama dia Mose. I Mose moa izany nantsoina hoe Moizy hoa na hoe Amoses hozy ny sasany na hoe Moussa hozy ny silamo. Dia izy ihany koa nanonona an'izay anarana izay hoe Yahyaavah izay. Mbola ho jerevantsika daholo izany izay. Ka. Ny hidirantsika ao Moshe dia tsy maintsy hijery ny taranak'i Abrahama tsika hoe nankaiza ny tenin'io Andriamanitr'i Abrahama io. Niala avy amin'i Abrahama izy dia nankaiza dia nankaiza dia nankaiza dia ho hitanao fa niala avy amin'i Abrahama izy dia nankao amin'i Isaka araka ny teneniny. Ary ny mahafantatra an'izany tantara ny teneniny izany dia mbola zareo Israeliana ihany satria i Moshe daholo no nanoratra an'io tantara rehetra rehetra nataon'i Abrahama io. Moshe zafikeliny izany. Dia izy no nanoratra anazy izany dia tonga teo amin'izay inona moa? Tonga teo amin'izay fahafantarana ny anarana izay hoe Yah Yavah. Dia manome an'ilay fanaporofoana amin'izay moa izany tsika eto fa. Dia hojerevantsika kely eo amin'ny raha manana larousse ianao. Izany hoe ny larousse izany izany an karazana encyclopédie anankiray izay misy ny tenin'ireo mpikaroka. Eny na tsy mikaroka ary moa dia vao mahafantatra hoe izany Abrahama izany dia efa tany amin'ny taona ela be izany tena izy. Ka io Abrahama io izany voalaza ato an, izany misy soratra hoe Abrahama izao aty ambony indrindra aty. Dia ato misy soratra hoe encyclopédie, encyclopédie Abrahama. Izay izany io soratra io izany. Izany hoe momba an'i Abrahama izany resahantsika ity. Donc cet article fait partie du dossier consacré au judaïsme. Izany hoe zareo jiosy izany no tena manana an'ity tantara ity satria Andriamanitra jiosy no resahana dia Abrahama jiosy, razamben'ireo jiosy ireo izy io. Dia jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy izany nisy izany Abrahama izany. Izay no tena hojerevantsika eto hoe tany amin'ny taona firy taloha any izy io. Dia ny voalaza ato izany hoe patriarche des Hébreux. Dans l'année moins avant l'an zéro zany izy tya, 19e siècle avant l'an zéro. Cela veut dire zany hoe tany amy manodidina ny -1900, -1800 tany ho any zany a ny année nisy an'zany Abrahama zany zay razambe ny Jiosy na ny Israelianina, tany amy taona -1900 tany ho any. Misy moa manome précision mihitsy ny sasany am'ireo a, ohatra hoe hitatsika am'izany, ohatra hoe ny sasany zao ato am'ty zareo mpanoro ty hoe tany amy taona -1812 tany ho any. Ary ohatra hoe jerevantsika zao ty sary ray ty a: dans le calendrier hébraïque, la tradition juive s'appuie sur le Midrash Seder Olam Rabbah qui fixe la naissance du patriarche en l'année 1948 après la création, soit 1802 avant l'ère chrétienne. Zany hoe talohan'ny l'an zéro zany a, de tany amy taona -1812 talohan'ny l'an zéro zany. Sary anakiray a hitatsika, ohatrany mba lamina kely le sary keto, Valérie, fa ahotana be mihitsy ny sary ato, tena olana be mihitsy ny izy zay. Sary ijerevako reto moa zany resako zany, fa tsy ny sary any amy tokantranonareo any de mba mijery sary koa za eto. De eo zany a ny filazana zany a tao anatin'le encyclopédie Larousse teo a, de samy laza fa tany amy taona -1900 tany ho any daholo zany a no na nisiny zany Abrahama zany tany zany hoe tsy misy talohany. De inona zany ny fiantsony io Andriamanitra io, Abrahama io, ny Andriamanitra ny anarany a ao amy bokyny Jiosy? Satria ny Jiosy no manana an'io boky io a, zay le hoe Sefer Torah des Juifs. Ka ny Sefer Torah zany a de ny boky ny soratany dadabe Mose, ary ao anatin'izay boky zay a no misy ny tantarany Abrahama, satria izy no tany amy taona -2000 tany ho any zany hoe -2000, -1900 teo zany. De aleo zany ny tantarany zany no jerevantsika any amy boky Sefer Torah ny Jiosy, satria izy ny tranay indrindra, ary tsy misy manana boky afa-tsy zareo Jiosy zany boky tranainy zay ny hoe Sefer Torah. Ny boky rehetra zao taty orina daholo. Raha raitsy zao ny bokyny silamo de tatika hatramy taona +600 taty vo nisy ny bokyny silamo zany, hoe taty orina ela be zany, mbola taty orina nateran'ilay mpaminany farany israelianina, satria ny mpaminany farany israeliana dia ny prophète Yahoshua no anarany. Le dernier prophète des Israéliens s'appelle Yahoshua, any hoe ny mpaminany farany israelianina de Yahoshua. Ary io lay hoe tany amy l'an zéro moa nametrahan'ny olona anazy io, lay novain'ny olona hoe Jesosy Kristy na hoe Jésus Christ zay. C'est un faux dieu, ce n'est pas un dieu grec, tsy andri, ce n'est pas un dieu des Israéliens, tsy andriamanitry ny Israeliana io, fa andriamanitry ny Grika miforoporon'ny olona, fa tsy andriamanitry ny Israely zany io zay le izy zay. Ka taorinany l'an zéro zany a vo ny islamo a no nanoratra ny bokiny. Ka noho izany zany taraiky be le izy, tsy maintsy ny zavatra original tany aloha no jerevantsika. Ny marina zay tany amy taona -2000 hitantsika atao anatin'ny rehetrarehetra zay na hokaroanao io, de mita foana hoe manodidina tany amy taona -2000, -1900 teo foana, na -1800 farafa zay manome daty aloha. Fa ny tentena tenenina zany de hoe izy no tena tranay indrindra. Aza atao tsara mikariko an'izany ndraiky ariko azy ianao, fa eto moa zany de efa misy manome hoe tany amy taona -1900, 1812 tany ho any a, any hoe na de le tena hoe mba le tena nikaroka zany, ka azo atao ny karoka an'io, fa tsika tsy de karoka ny diantsika eto, fa hoe io ny tranay indrindra ny mahalala an'Andriamanitra zany, ary tsisy afaka hamaly an'izany tsika. Ary ny manana ny boky tranainy indrindra ny tantaran'izany a de mbola dadabe Mose koa, na i Moizy na Mosa. I Abrahama moa zany a io ny azo lazaina hoe dadabe mifandimby, de nisy andry Mose taty aoriana. Mose moa na hoe Moizy na hoe Moses ozy ny anglisy, misy koa ny hoe Mosa ozy ny silamo, dia izy indray dia tany amy taona. Moins 1500 tany ho any Mose zany. Alika antsika hijery an'izay date de naissance ny Mose zay, alaintsika approximative indray aloha izy aloha, de jerevantsika eto indray aloha. Noho izy moa ny ato anatin'ny baiboly ato ny anarany dia tsy maintsy ataontsika an'izay fa ilay anarany hoe Mose anarana jiosy zay. Eto indray tsika zao mahita hoe vao manomboka mihitsy hatramin'ny dia zao mihitsy ny teny eto hoe par conséquent Moïse qui selon la Torah, io ilay vao niresahantsika teo Torah io an, a vécu 120 ans, 120 ans, serait né en 1560 avant l'ère commune, zay et serait mort en 1440 zany. Zany hoe ny fikarohan'ny mpikaroka an'ireny inona moa le mpikaroka an'le inona moa zany, le mpikaroka an'le daty daty ireny dia nametraka hoe Moizy dia tany amin'ny taona moins 1500 tany ho any no nampisy an'i Moizy zany, hitantsika io izy io. Zany hoe mbola tsisy talohany koa anie zany tsika rehetra rehetra reto e. Na ny bokin'ny silamo koa ara mbola taty aorianana be, mbola ho avoakako eo indray le izy zany. Reo raha tsika mamaky daholo dia hitantsika mihitsy ny hoe marina ny teneniko taminareo fa tsy mamorona aminareo mihitsy ny aho. I dadabe Moizy indray zany an, dia araka ny voalaza teo tany amin'ny taona moins 1500 tany alohan'ny l'an zéro zany dikan'izay ny tena nisiany. Ataontsika hoe hijery toeran-kafa indray aloha, mbola tsy hidirantsika ity aloha fa hijery toeran-kafa tsika aloha satria ato tsy ny tantara aty anakaiky aty fa hijery anakaiky atsy. Ity ilay novovakintsika teo. Atao aloha hijery hafa tsika. Mbola tsy mahita antsika aloha fa nareo hikaroka kely ihany ilay hoe manome porofo anareo izany hoe tany amin'izany daty manodidina izany mihitsy ny daty nahaterahan'i Mose izany. Ty zao misy anakay koa zao ty araka ny fikarohana natao aloha afaka mikaroka daholo nareo na ianareo koa ary mba afaka mikaroka koa de ny an'ity ndray zao ato an nanodididina tany amin'ny araka ny fijerevana moa zany eh tsy hitako ndray ny an'ity teo aiza izy zany ty izy ty portrait de Moïse nom Moïse Ben Amram de la tribu de Lévi, izany hoe taranaka an'i Levy izy izany an. Naissance tany amin'ny taona moins 1280 tany ho any, izany hoe mifanakaikaiky tany moins 1250 moa izany. Izany hoe Mosè izany an sy Abrahama dia samy tany aloha be tany daholo, tany amin'ny moins 1900 ny dadabeny, dia ny zanany indray taty amin'ny taona moins 1500. Normal zany satria taorianan'izany moa dia nisy ilay hoe fitondrana ny zanak'i Isrely ho andevo tany Egypta manodidina teo amin'ny 400 taona teo. Ka raha ny 1900 hanatsorana ny na 1700 teo eo zany na 1800 hanatsorana ny 500 dia manome ny 1200 eo zany. Raha tany amin'ny 1800 na 1700 manodidina any hanatsorana ny 500 ny elanelana dia 400 na 500 taona manodidina ankoatra ny erreur ny fotoana, ohatran'ny hoe ny date de naissance tena réel mety misy erreur kely, misy marge d'erreur kely, fa ilay tranainy no tena resahantsika hoe ilay tena hoe efa tranainy be dia mazava fa reo ny ela indrindra ka tsisy manana daty marina, anarana marina afa-tsy ireo efa tranainy ireo ary ao anatin'ny Torah ny Jiosy mihitsy no misy an'izay zavatra izay ary ny bokin'ny Jiosy No atao hoe Sefer Torah, reo ny boky tranainy indrindra. Izany hoe tsy misy manana boky tranainy indrindra mikasika an'io tantaran'i Abrahama io afa-tsy ny boky nosoratan'i Abrahama sy ny boky nosoratan'i Mose. Mazava. Ny an'i-jareo moa izany lovantsofina dia fa Mose no tena nanoratra ny rehetra hatramin'izay. Dia ho hitantsika amin'izay fa reo ny tranainy indrindra. Raha hijery indray tsika ny ny bokin'ny silamo izany na musulmane. Hitantsika fa taty amin'ny taona plus 600 vao nisy izay boky izay. Izany hoe efa taty aoriana ela be izany. Noho izany izany tsika izany tsy maintsy mijery ny fahamarinana tsika satria famonjena. Ny famonjena dia hoe. Mamonjy olona tsika, aiza ny fomba hamonjena olona? Dia miteny ny marina ny dikan'izay. Aleo tsika hijery. Za tsy mamorona mihitsy ny ahy fa ny boky foana no resahantsika. Hoe. Aleo arahantsika kely an. Eto zany hamoaka ny hoe tamin'ny taona firy indray an no nivoahan'ny bokin'ny silamo. Izay no jerevantsika eto izany. Dia hatrany dia avoakantsika ery izany ny filazana indray an, aty tsisy afaka hiteny hoe ah tsy marina kosa ny teny satria ny boky ary dia milaza an'izany an, ny sary rehetra koa miteny an'izay an. Il est composé des révélations faites par Dieu au prophète Mahomet car l'intermédiaire de l'archange par l'intermédiaire de l'archange Gabriel entre plus 612 et 632. Il est l'acte constitutif de l'islam et sa référence absolue. Voilà. Izany hoe eto izany tsika dia mahita mihitsy ny hoe ny bokin'ny silamo kosa izany an, izay noentin'ny Prophète Mahomet hozy ny ao amin'ny fivavahana silamo dia manodidina tany amin'ny entre 612 et 632 tany ho any. Izay izany ny taona nanamboarana anazy izany. Izay. Satria izaho teny hoe année de création du Coran izany no ataoko titre ery dia afaka manoratra an'izay daholo nareo an, dia io no daty avoakany izany izay. Dia. Aty indray misy mbola fanazavana anankiray an, quand est sorti le Coran? Les plus anciennes versions complètes du Coran dia dateraient du neuvième siècle, firy moa zany ty? Neuvième siècle, neuvième siècle, des fragments très rares pourraient remonter à la fin du septième siècle ou du début du huitième siècle. Zay. Zany hoe eto koa zany dia misy milaza indray hoe somary tatika hatramin'ny taona moins 600 taty ho any daholo zany ilay izy e, zay no tena tiany tenenina zany. Zay. Ary iza nanoratra ny Coran voalaza ato mihitsy an, mazava be moa fa anatin'ny bokinareo any daholo zany an. Dia ny voalohany indrindra tary moa zany dia ilay mpitarika anazy vakintsika tany aloha tany an, dia itony anisan'ny mpanoratra itony an, dia ny Khalifa Abu Bakr tany amin'ny taona moins 632, moins 634. Reto izany an, efa ilay mpanoratra taty aoriana, fa ny création, créateur an'ilay izy an, dia efa hitantsika taloha tarikatra hoe ny prophète Mahomet no nanoratra an'izany Coran izany an, ny bokin'ny Coran moa izany, tamin'ny alalan'ny fanambarana izany mazava ho azy, Gabriel Archange, Anjely Gabriela zany raha mijerijera. Dia tany amin'ny taona moins 612 sy moins 632 tany ho any zany. Dia mazava ho azy zany fa raha izay sary niresahantsika teo izay dia ny manana ny tranainy indrindra ny amin'ity resaka Andriamanitr'i Abrahama ity, satria moa tsy ny silamo koa miteny hoe Andriamanitr'i Abrahama. Ny azy moa toy ny hoe Ibrahim, Ibrahim ny anaran'ny zareo indray. Fa Elia miteny hoe Abrahama satria ilay izy tany amin'ny bokin'ny Jiosy no nahitana anazy voalohany, dia ny Jiosy nanonona hoe Abraham, dia izany hoe ilay Andriamanitr'i Abrahama izany dia tena i Abrahama mihitsy. Izay no anaran'izay. Ary satria moa samy miaraka milaza fa samy niteraka an'i Ismaël sy iza moa? Sy Moizy ireo na i Mose, ary iza moa? Isaka. Samy miaraka niteraka ireo an, dia mitovy ihany izany ilay izy ny dikan'izay ny sary io satria i Abrahama dia niteraka an'i Isaka sy Ismaël tokoa. Dia izay no tokontsika hoe miverina tsika any amin'ilay anarana original, anarana original dia ilay notenenin'i Mose ary notenenin'i Abrahama. Dia ny Andriamanitr'i Abrahama sy Mosesy izany iza? Dia atao jerevantsika amin'izay ary ny any amin'ny Sefer Torah. Inona ity hoe Sefer Torah? Ny bokin'ny Sefer Torah dia ny boky tranainy indrindra nosoratan'i Moshe. Izay no atao hoe Sefer Torah. Boky nosoratan'i Moshe io. Ary io boky nosoratan'i Moshe io, ao anatin'io ny tantaran'i Abrahama, ary ato amin'io ny tantaran'i Moshe, ny niarahany tamin'Andriamanitra sy ny niarahany tamin'ny reto Israelianina reto. Ka raha vao mino an'i Moshe ianao izany dia mino an'i Abrahama, Dia tsy maintsy jerevantsika ny tantara original araka ny bokin'ny Jiosy, ny Sefer Torah, satria io ny écriture tany amin'ny taona moins 1200, moins 1300 tany ho any, ohatran'izay koa ny an'i Abrahama tany amin'ny taona moins 1800, 1700, manodidididina tany daholo, arakaraka ny daty moa, tsy dia tsika tsy miady hevitra hoe firy ny exactitude ny daty, fa ny jerevantsika hoe iza no trandray indrindra. Fa akamatra any an'izay dia mety efa tsy hay intsony ny tena original hoe tamin'ny taona firy marina ity, fa ny jerevantsika dia hoe iza no tena le livre le plus ancien, izany hoe iza no tena hatrany indrindra, fa any no ahitantsika ny fahamarinana. Dia mazava izany fa araka izay nomeko antsika teo dia mi-se référer amin'izay tsika izany amin'ny bokin'ny Jiosy, ny Sefer Torah ny Jiosy. Aleo tsika re hijery kely ny eto hoe Sefer Torah raha misy ato. Izany hoe manome antsika anona foana izany aho hoe izao ny fomba fijery ny fahamarinana. Dia afaka mijery, ianao koa ary afaka mijery. Ity ny Wikipedia ny Sefer Torah ity efa antsika ampidirina. Le Sefer Torah en hébreu, livre de Torah, ou plus exactement rouleau de Torah en pluriel, Sifrei Torah, est une copie manuscrite de la Torah ou Pentateuque, le livre le plus saint et révéré du judaïsme. Io izany izy dia milaza mihitsy hoe ny Sefer Torah dia ny bokin'ny Jiosy ilay tena tany aloha tranainy indrindra izany. Izay no tiana tenenina amin'izay sary izay izany araka ny voalaza ato izany. Dia ao anatin'ny ao izany moa ny teny nambaran'i Moshe, livre de Moshe ny atao hoe Pentateuque, Pentateuque, Pentateuque izany. Production d'un Sefer Torah eo ambany eo indray. Selon la loi juive, un Sefer Torah ou Sifre Torah est une copie du texte hébreu des cinq livres de Moïse, c'est le Pentateuque, na hoe Pentateuque izany. Izay. Ka eto izany an, ilay atao hoe Sefer Torah izany dia ilay boky dimy nosoratan'i Mosesy, izay ilay hoe Pentateuque izany. Mazava tsara angamba izay ho antsika rehetra. Izany hoe ny Sefer Torah izany misy ny original ny boky nosoratan'i Mosesy. Ilay tany amin'ny taona moins 1200 na moins 1300 tany alohan'ny l'an zéro. Io izany no tranainy indrindra. Mazava ho azy izany fa raha hijery ny anaran'i Andriamanitry Abrahama izany tsika dia hijery ny anarany araka an'io bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy io. Ary tsika manana ato, Elia manana, andao jerevantsika daholo ary hoe nanonona an'io anarana io tokoa ve Abrahama, ny anaran'io Andriamanitra io? Dia iza ny anarana notononin'i Abrahama? Satria zareo no tranainy izany. Izany hoe izay taty aoriana izany mazava ho azy fa tsy azo considerena. Ny antony, raha mahita ny original ve ianao tsy aleo ve mankany amin'ny original? Automatique ange izany. Ka rehefa ho any amin'ny original tsika, ny anaran'ny Andriamanitra marina original, dia aleo izay notononin'i Abrahama sy Moshe no jerevantsika. Iza no tonony zareo araka ny Sefer Torah ny Jiosy satria mazava be hoe ny livre ny Torah dia nosoratan'i Moshe io hitantsika io le Pentateuque izany io livre de Moshe io livre de Moïse ny atao hoe Pentateuque izany io misy an'io entre parenthèse mangamanga io livre de Moïse na Pentateuque izany izany hoe ny Pentateuque izany soratra Moïse izany hoe ny boky dimy Genesisy Eksodosy, Nomery, Levitikosy ary Deoteronomia. Izay moa izany livre nosoratan'i Mose izany fa ny misy ny tantaran'i Abrahama kosany misy ny tenin'i Abrahama teo amin'ny bokin'ny Genesisy. Dia ndao tsika ary hijery ny tenin'i Abrahama raha niantso an'io Andriamanitra io izy dia iza ilay nantsoiny araka ny bokin'ny Jiosy? Aty dia mahay an'izany daholo ny rehetra rehetra anie. Marihiko fa zany tsy misy fanaratsiana an'iza mihitsy zany e tandremo fa zany Elia zany dia mpamonjy olona ary mpanavotra olona. Dia misintona ny olona hoe andao hitodika any amin'ilay tena Andriamanitra marina, mamonjy, manala ny fahotana ary tsy tia fahotana. Satria ny objectif an'io Andriamanitr'i Abrahama io dia manala olona amin'ny fahotana ary mametraka olona, rendre quelqu'un parfait. Izany hoe atao izay hahatonga olona anankiray ho parfait. Ary ity Andriamanitr'i Abrahama toriko aminao ity, izay anarana hoe Yayavah hojerevantsika, dia lasa parfait ny olona miaraka aminy. Ary ity olona miresaka aminareo ity no parfait voalohany eto ambonin'ny tany, Elia. Raha tsy izany ve izahay hiantso nareo hoe ndao hiaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama izay tena marina io fa izay miaraka aminy anie tena lasa parfait rehefa avy eo e! Dia ndao hiaraka aminazy izany. Izay ny anton'izao famonjena izao satria io Andriamanitra io dia parfait. Raha tsy izany ve izy miteny hoe za tsy hiaraka amin'ny mpanota, tsy mila olona non parfait izy izany, tsy mila olona tsy tanteraka izy izany, fa ny ilainy dia olona tsy manota intsony, ary izao Elia mampianatra anao ny fampianarana izao dia mitarika sy mitaona anao ho lasa ho tsy mpanota intsony satria efa be dia be ny tsy mpanota eto ambony tany izay miaraka amin'i Elia ary ianao anisan'ny ho antsoina satria io Andriamanitra an'i Abrahama io lazaiko anao tsy tia mpanota zany io. Tsy tia mpanota io. Izay no nahatonga ny mpaminany Eseia miteny hoe tsy mihaino ny mpanota zany io Andriamanitra io. Ary tsy mihaino ny olona tsy tanteraka. Tsy ho resahantsika daholo moa izany fa aleo andeha tsikelikely aloha dia ho porofoko aminareo amin'izay olombela rehetrarehetra fa mpanota daholo nareo rehetrarehetra reo. Na misy miteny ary any hoe zay tsy mpanota dia mbola mpandainga koa ianao fa mpanota daholo nareo. Fa ny atao hoe tsy mpanota dia miantso an'io Andriamanitr'i Abrahama hoe Yah Yavah io. Ndao jerevantsika ary ny tenin'i Moshe mikasika ny amin'i dadabe Abrahama izany. Vakintsika aloha amin'ny teny gasy. Lasa ilay teny gasy teo. Aleo aho hamerina kely hikaroka an'izy teo. Somary hijery kely tsika. Genesisy zao a, 12 huit ataoko amin'ny teny gasy a, dia avy eo avadiko amin'ny teny hebreo. Genesisy 12 huit zao no vakintsika voalohany. Genesisy 12 huit. Ary nifindra niala teo izy hankany amin'ny tendrombohitra atsinanan'i Betela, ka nanorina ny lainy teo anelanelan'i Betela tao andrefan'i Siay tao atsinanany. Dia nanorina ny alitara teo koa ho an'i Yavah izy, ka niantso ny anaran'i Yavah. Tsy izy io fa i Abrahama io resahana eto io an. Niantso ny anaran'i Yavah i Abrahama izany. Ray izay. Genesisy 13 4 Genesisy 13 4 Dia tao amin'ny tany izay nisy ilay alitara nataony tamin'ny voalohany izy, ary dia niantso ny anaran'i Yavah teo Abrahama. Izany hoe Abrahama izany dia niantso an'ilay Andriamanitra tamin'ny anarany hoe Yavah. Ndao tsika ary hijery an'io anarana io tokoa tsika amin'ny teny jiosy, satria ity izao ohatra ianao teny gasy ange io fa tsy teny hebreo e. Ndao vakintsika ary ny teny jiosy izany. Dia Hovakintsika ny teny hebreo amin'ny bokin'ny Sefer Torah jiosy. Hamaky an'ity izany tsika izao. Vakintsika ilay Genesisy teo an. Genesisy 13 4. 13 4 angamba izy teo. 13 4. Ity zao anakaiky fotsiny dia efa ampy antsika zany ity zao. Eto isika le hita an'le anarana hoe Yavah. Voilà. Eto zany ny teny hebreo le rangitra koa dia ito le Yavah zao ito. Io zao aleo alaiko sary dia hitanareo. Alaiko sary le izy. Kopiako sary kely an dia avy teo dia transfereko aminareo amin'ny eto ihany fa tsy hoe mandeha lavitra akory fa eto ihany. Dia hitanareo amin'izay le izy. Ty zao an ilay inona moa? Ilay Yavah zao ty. Io. Aleo ataontsika menamena. Io. Ty zao ilay Yavah ty an, io zao ilay anaran'ny Andriamanitra an'i Abrahama io an, Yod, He, Evava, Ehe. Io zany ilay anarana io. Zao ataontsika maitsomaitso eto ambany eto. Ohatran'ny tsy dia mazava tsara. Dia matsatsotsatso ilay soratra fa tsy maninona. Io izany an ilay anaran'i Andriamanitr'i Abrahama, dia ito ny famakiana anazy eto izao. Aleo alefantsika amin'izay ity an. Ampidirina. Ireo tafiditra izy dia vakintsika amin'izay an. Dia iny fiantsoana an'ity anarana hebreo ity, Yod ity voalohany ity an, dia He ity faharoa ity an, dia Vava ity manarakaraka ity an, dia He. Dia ny fiantsoana an'io an, Yahvah. Izay ny fiantsoana an'izy io. Izay ny anaran'izy io izany rehefa vakiana. Ange somary hazavaiko amintsika kely amin'ny teny anankiray. Aleo tsika aloha hijery, tsara angamba aleo tsika tsy dia mijery ny tenin'i dadabe Moshe satria i Moshe no efa namaky an'io anarana io voalohany an, dia aleo alaintsika avy hatrany ny fomba namakiany anazy izany. Fa andeha hihazakazaka mankany amin'i Moshe tsika satria i Abrahama niantso an'io anarana io Yavah io an, dia aleo jerevantsika koa ny an'i Moshe izany, hiverenantsika kely ato io. Dia io ilay Yavah teneniko anareo izany ity. Saingy ato moa izany ilay traduction ilay anarana misy miady hevitra be amin'ity anarana ity hoe inona marina no tena famaky an'ity satria ilay Yavah eto izany an, averiko alaina sary kely indray mandeha. Dia ho jerevantsika ny fomba famaky anazy an, dia izay mamaky an'ilay nanonoka anazy nefa ny afaka amin'ny fahotana. Izay ny zavatra misy izay. Dia ity Yavah ity an, ity Yod He Ve ity an, ito ny famakiana anazy ito. Izao. Io famakiana anazy. Dia ny famakiana an'io an, ho ampianariko antsika eo rehefa avy eo an, Yod, Ye a, D, A, H, D, V a, D, A, H. Dia ohatran'ny hoe ahoana ny fomba hanaovanao an'izany? Ka ity nge io vakiko io e. Fa hazavaiko aminareo ny fanoratana anazy. Izany hoe ny Jiosy mantsy mamaky teny avy any amin'ny droite mankany amin'ny gauche. Dia ny famakiana an'io an, Yavah. Izay. Ho ampianariko anareo mihitsy ilay avy eo aloha jerevantsika fotsiny ilay sary. Izany hoe ity izany rehefa tena vakiana amin'izay ny fomba famakintsika normal dia hoe Yavah. Dia hoy ianao hoe, ny hitako ato kosa anie ohatran'ny hoe W dia ato amin'ity anelanelana ity tsy misy, ato izany io teneniko io, aiza ny ato, ary ahoana ity, fa ny tena mipetraka daholo ireo anankiroa ireo. Dia ahoana ireo teny ireo? Satria raha amin'io teny Yavah io dia tsy hita eo io zavatra io, dia hozy ko mantsy ianao hoe, andao vao jerevantsika daholo ny dikany ary aloha, vao ampidirintsika indray mandeha izany iny an, dia tafiditra any iny aloha, dia ndao antsika ary hijery ny dikan'ireny. Ndao tsika aloha hiverina mankany amin'i Moshe indray. Dia izay tsika vao hiverina hitodika mankato amin'ity teny dadabe Abrahama ity. Ho any amin'i Moshe tsika aloha. Dia rehefa hitantsika ny tenin'i Moshe dia voavakintsika amin'izay io. Ahoana ny famakiana an'ilay anarana Yavah teo izany an? Ndao vakintsika indray ny bokin'i Moshe izany. Aiza no misy anazy indray an? Ary hatramin'ny bokin'ny Eksodosy. Ny dikan'ilay Genesisy aloha amin'ny teny hebreo dia Bereshit. Bereshit ny anaran'ny Genesisy amin'ny teny hebreo. Dia ndao tsika ary hijery amin'izay ilay Genesisy an. Firy misy teo? Bokin'i Mose ao amin'ny Exode. Bokin'ny Exode moa dia Shemot amin'ny teny hebreo. Io izy io an. Shemot amin'ny teny hebreo. Dia ity Shemot ity izany amin'ny teny hebreo an, Exodus amin'ny teny hafa firenena, amin'ny anglais, Exode amin'ny teny frantsay. Dia vakintsika indray ny Exodus 15 2 fa ato i Moshe no nanonona ny anaran'i Andriamanitra an'izany, Exodus 15 2. Dia ho hitantsika ilay forme ilay Yod sy He teo an, fa sady mampianatra anareo aho izany eto an, ny fomba famakiana ilay teny hebreo no mamantatra hoe iza marina ny tena anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama, ny fiantsoana an'ilay anarana dia alefako amin'izay tsikelikely, alefako en général aloha dia hidirako tsikelikely amin'izay. Dia aza matahotra fa hainao amin'izay mamaky an'io rehefa avy eo. Ity ilay izy an, indray izany ilay teny. Azy Vzimrat Ya. Ity moa izany ny transliteration-n'ilay izy, Azy Vzimrat Ya. Ka ity Ya ity izany no jerevantsika hoe iza no tondroin'ity Ya ity. Fa ity Ya ity izany ny anaran'ny Andriamanitr'i Abrahama, satria io nomeny voninahitra izany. Ity no niantsoany ity. Ity Ya ity. Ty le nantsoin'i Abrahama zany ty, tandremeko antsika eto le nitsony zany a, ty le nantsony a, de inona ny famaky an'ity? Ty le forme hitantsika teo, za zao tsy tia trace kely izy a, fa aty tsika manomboka mamaky teny a, de mazava be aminareo amizay izy rehefa avy eo. Ty le anaran'le Andriamanitra Abrahama zany io, Iod Se, de inona famakiny an'io? De ny famakiny an'io a, reo tsika aloha lefatsika any a, inona famaky an'io a? Reo lefatsika any aloha satria averintsika ho tazomina io rehefa avy eo a, de averintsika indray mandeha. Inona famaky an'ity a? De mamaly an'izay indray a, ny famaky an'ity teny ity a, de itikatra, ty ny famaky anazy, ty ia ty, io. Donc kle alaiko sary indray aloha hoe, de averiko aminareo, alefako tsikelikely ho aho, de amizay nareo maharaka tsara, ity ny famaky anazy a, ny famaky an'io a de ity, io. Ary tsy hovaina zany ny dikan'izay, raha vao mahita an'le forme Iod Se zany tsika, de ia ny famaky anazy, ia, zay. De alefatsika any iny zany a, de ho ampianariko anareo, zao ny dikan'iny, ataoko amin'ny tableau anakaiky satria efa ampianariko ihany nareo de mampianatra andreo za. Nahita antsika nyity forme ity, de zay vao mamaky an'le teny anglais rehefa avy eo a, satria mamaky an'le teny anglais tsika rehefa avy eo hoe ty ny anarany. Ty zany a misy Iod, de He a, de Vav, de He. Ohatrany hoe ahoana ny ahafantarako an'io anarana io? Ka hamaky an'izay tsika avy eo hoe tena anarana izy io. De nahita nefa antsika ity forme ity. Ity forme ity hitantsika teo, ty forme ity. Ty hitantsika ty forme ity. Fa ity forme ity a dia vakina hoe ia. Zay hitantsika teo zao. Vakina hoe ia ty forme ity zany. Ia. Ilay vao novakitsika teo. Zay. Satria tsika nahita an'ity forme ity hoe Iod de He de novakina hoe ia io. Noho izany zany, ny famakiana an'ity voalohany ity zany ny dikan'izay a, eo avakitsika ity voalohany ity hoe Iod sy He ity, de ity zany vakina hoe ia. Zao. Ao a. De alaintsika sary indray iny aloha, ho azy nandray an-tsoratra, hoe ia ny famaky an'io voalohany io satria hitantsika tamin'le forme tao amin'ny dadabe Mose le namaky an'ity forme ity hoe ity forme ity a, de ia ny famakiana an'ity. De mazava zany averintsika fotsiny izy a, mba tsy hisy erreur le teny a, ia ny famaky an'io. Tsisy afaka mamaly an'izany ko sady hitantsika ange le hoe ia teo a, de novakian'i dadabe Mose hoe ia le izy. De tsy misy olona afaka mamaly an'izany koa hoe tsy marina zany hoe iarahantsika nahita teo nge le izy ary mbola hiverenantsika. Alaiko sary indray iny zany dikan'izay. De ampirimitsika any a, fa vita aloha zany iny anankiray iny. De ia iny a, de efa lasany izy iny zay. Zao. Lasa iny zay. Ao indray ny famakiana an'le faharoa. Inona le faharoa kay? Ty indray le faharoa ty. Ty ny faharoa ty. Tandremeko aloha izy de avy eo vao mamaky an'le anarana amizay a. Ty zao, aleo angamba zany vakintsika e. Yah is my strength amin'ny teny anglisy io. Zany hoe Yah est ma force and song, ary hirahirako zany. And he is become my salvation, ary izy de lasa famonjena ahy. He is my El, zany izy no Andriamanitro. And I will prepare him an habitation, de ary hanamboatra fitoerana ho anazy aho. Zany hoe ity Yah ty zany a no Andriamanitra ny Jiosy, Yah no anarany. Eto moa zao de tena mazava be mihitsy izy eto hoe Yah, io ambony io, Yah na hoe Yod He Yah, de io ny Andriamanitra ty ambany ty, dikan'ny El de Andriamanitra zany. He is my El, zany hoe amin'ny Jiosy zany a, ny Andriamanitra ny Jiosy a de antsoina amin'ny anarany hoe Yah, ilay Yod sy He. Mazava be zay. Eh, tsisy iadiana hevitra intsony fa de efa mazava ny teny dadabe Mose hoe Yah ny fiantsoana an'io. De inona indray ny fiantsoana an'ilay anankiroa farany teo zany? Ndao tsika hiverina indray ary any aloha. Hiverina indray tsika amin'ilay aiza moa? Ato ihany ka. Hiverina amin'ilay anankiroa farany indray tsika zany. Eto indray antsika efa nahita an'ilay forme hoe Iod Sie, saingy ato indray moa nataony hoe Yahweh. Nefa antsika teo vao nahita mihitsy ny hoe ato amin'ity translittération ity an, dia tsy Yahweh mihitsy ny vino hoe navoan'ilay katolika romana hoe Yahveh hozy ny katolika romana. Satria ato amin'ny translittération dia. Yavah ny fiantsoana anazy ato izany. Alaintsika sary indray ilay izy. Dia misy indray moa miteny hoe Yahwah io fa tsy Yavah izany. Dia ho vakintsika indray ilay izy hoe diso koa izany sary izany fa ny famakiana an'io an, Averintsika indray mandeha ilay izy, oray. Hidika. Ny famakiana an'ity an, aleo averintsika alaina sary indray mandeha fa voakitika ilay izy teo. Dia izao araka ny nampianariko anareo azy izao. Ok, izao ataontsika. Ity izao izy an. Ity izao ilay soratra izao. Dia ny fandikana an'io izany an, ity akaikiny eto ity ihany. Ity voalohany ity efa hitantsika fa Yah ity. Efa novakintsika teo Yah ny famaky an'io. Dia ahoana indray ary ny famakiana an'ity faharoa farany ity? Le ato izany ity ity faritra ity ny azy moa gauche vers la droite an. Dia ahoana ny fanoratana an'ity le vav, vav sy vav lavalava. Ehe. Ahoana indray ny famakiana an'io? Dia ny famakiana an'io ry zareo an dia W A H. Dia eo ilay nahatonga ny olona miteny hoe wa. Fa tsy ho ahy famaky an'io fa va amin'ny Jiosy. Ny Jiosy dia mamaky an'io hoe va. Ao jerevantsika aloha izay teny izay hoe aiza manamarina fa amin'ny Jiosy ny W dia V ny famakiana azy. Dia andao indray tsika hijery inona moa karazana encyclopédie anankiray amin'ny Wikipedia no hijerevantsika anazy. Somary hijery taratra an'izay indray tsika izany. Andao indray tsika hijery kely taratra an'izay sary izay. Ia moa efa voadikako sa mbola? Ao. Ampidiriko ilay izy an, dia andao tsika hijery encyclopédie mitantara an'izay inona moa? Hoe vava no fiantsoana an'izy io an. Hum. Andao somary hijery kely fikarohana aloha amin'ny teny jiosy ilay izy an. Hoe ahoana ny famakiana an'io W io amin'ny jiosy? Dia ny jiosy tena nanao fanitsiana ny teniny fa ny famakiana ny inona moa? Ny W amin'ny Jiosy dia tena vav na hoe V, V ny famakiana azy. Ho jerevantsika ato ilay izy fa hitako ilay izy izany, azonareo ampidirina amin'izay. Ity dia Wikipedia, ny atao hoe Wikipedia moa izany dia ny mpikaroka maneran-tany, ny manam-pahaizana maneran-tany izay mpanao ny fikarohana momba ny amin'ny teny, amin'ny chiffre, amin'ny lettre. Hoe ahoana ny fomba famakiana ny W hoy izy zareo a? Dia ny famakiana ny W hoy izy zareo a, ity tany amin'ny taona moins 200 tany a, ary zareo Soferim Jiosy no nanoratra an'ity, Sofer Jiosy. Ny atao hoe Sofer dia ilay mpanoratra ny Sefer Torah, izay ny atao hoe Sofer amin-dry zareo. Dia ireto mpanoratra ireto a no nanao fanambarana tany amin'ny taona moins 200, io hitantsika io. Tany amin'ny taona moins 200 tany ho any, talohan'ny l'an zéro. Taloha, izay ilay atao hoe BC io izany, talohan'ny l'an, ilay BC io izany l'an zéro mi considère an'io an. Dia talohan'ny l'an zéro izany ny daty an, moins 200, dia namoaka fanambarana ny Jiosy maneran-tany, tany amin'ny taona moins 200 tany fa ny famakiana ny lettre W amin-dry zareo an, dia tsy W hoe O fa V ny famakiana an'io any amin-dry zareo any. Ary tsy hisy afaka hiady amiko, izy ny tompon'ny teny, dia tsy henonao hafa firenena akory ny andeha hamaly an'izareo fa hadalana izany. Satria izy koa mba manana ny culture-ny ary manana ny civilisation-ny. Izay. Hitantsika eto izany ilay vava. Ity izao ny lettre vava teo, ilay niresahantsika teo hoe vava ny anaran'izy io. Amin'ny teny hebreo an. Satria sady mampianatra ilay teny hebreo dia mahay mamaky teny hebreo tsika, sady mahafantatra hoe marina ny tenin'i Elia, ambassadeur-n'i Yahoshuah, fa tena ve ny fiantsoana an'io. Io zany le vava, lettre hebreu izy io, ato ambony tsika mahita hoe vakintsika Israel description of that follow as but on the pronunciation of modern standard Israel Hebreu, zany hoe ity zany ny fanitsiana ny ny teny hebreu izay nodisoin'ny olona dia nahitsin-dry zareo, zany hoe. Filazana, description zany filazana ny fitenenana mikasika ny prononciation araka ny fanitsiana moderna, standard, ny teny hebreo. Zay. Prononciation zany izy ity, io mazava be tsy ohatra hoe prononciation io. Raha tsy mety eny ianao dia efa nazavaiko taona hoe ny fanononana ny teny hebreo araka ny fanononany hebreo anazy, standard mihitsy moa ny filazana azy, Israel hebreo io, lettre hebreo zany izy ity, Israeli hebreo. Zany hoe teny hebreo zany izy ity dia nanao fanambarana ny hebreo zany fa tsisy afaka hiady aminazy fa izy nge manana ny teniny hoa e. Ohatra ianao zao malagasy manana fomba fiteninao ianao ka rehefa zareo aza idiranao ny fiteniny, mahafantatra ny tokony ataony amin'ny teniny izy. Ka rehefa izy namoaka ety ny famakinay an'io dia tsy idiranao lalina zay. Fanahy zay. Ary zay olona nanaraka an'izany fitsipi-pitenenana zareo zany ka nandeha mahitsy tahaka an'i Eliasa dia miteny hoe izao ny famaky an'io dia tsy manota intsony izay miaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io. Zay mantsy ny objectif. Lasa olona tanteraka, tsy mety manao ratsy intsony satria mahafantatra an'ilay anarana marina. Rehefa hainao ilay anarana marina dia tena tsy manota intsony ianao aorianan'izay. Dia eo ilay lettre vav. Vav dia io ilay soratra vav hitantsika io dia io ilay hitantsika fitenena izay vav dia fomba fanoratana an'io, fanononana an'io izay V as in vogue. Izany hoe V ny famaky an'izy io izany. Ato mantsy ny prononciation ato ambony ato. Hitanao tsy hoe prononciation, prononciation approximate Western European equivalent. Izany hoe mitovy amin'ilay fitenin'ny Eoropeana. Ka ny Eoropeana rehefa mety hoe vogue dia vogue ny fiantsoany anazy. C'est un lettre V. Donc, noho izany, ny fiantson'ny lettre vavy amin'ny teny hebreo araka ny nanonan'i Abrahama sy Moshe anazy dia V ny fiantsoana an'ilay W iny fa tsy WO ohatra ny nataon'ny sasany fa tena V direct mihitsy raha izay. Jery encyclopédie anakaiky indray tsika aloha, Wikipedia anankiray satria hitantsika isa fa Wikipedia io io ambony io, Hebrew alphabet wikipedia.org io ambony io zao hitantsika tsara, wikipedia.org zany zay Hebrew alphabet. Dia mazava tsara aminao zany fa resaka alphabet ty araka ny alphabet hebreu. Dia jery indray tsika Wikipedia anankiray indray araka an'izay sary izay jerevantsika indray ato ambony ato mbola misy Wikipedia anankiray. Izy ity koa zany tany amin'ny taona mbola tany amin'ny moins 200 ihany koa ity. Ary izy ity ozy izy dia navoakan-jareo tao anatin'ny système photo kananeana, fenisiana, arameana ary hebreo. Izany hoe ity fanononana ny teny hebreo ity zany dia aventsika tsara eto, alphabet hebreo indray ity araka ny Wikipedia foana ery ambony hoe wikipedia.org eo amban'ilay hoe Andriamanitr'i Abrahama eo, wikipedia.org. Any hitantsika eo izany hoe teny jiosy izany izy ity. Dia l'alphabet hebreo izany est un alphabet consonant, izany hoe abjad. Dia ato ambany eto amin'izay tsika izany hijery amin'izay hoe tany amin'ny taona moins 200 talohan'ny l'an zéro indray ny nisian'izy io. Dia hojerevantsika indray ny fanononana azy tamin'izany fotoana izany. Dia ahoana ny fanononana ny lettre V? Dia andao jerevantsika ato indray ilay izy ny fanononana ny lettre V hozy ry zareo. Dia ity indray ilay vavy ity. Io ilay vava, vava O O W A W. Dia ahoana ny fanoratana anazy, ny fanononana anazy? Io V mivaravara be io ny fanononana anazy, V. Dia andao hoe jerevantsika ato ambony ato hoe pronoce, phonème. Ny phonème izany dia ny son an'ilay izy mihitsy atao hoe phonème. Hoe rehefa miantso an'io nom io ianao dia ohatran'ny ahoana ny nom an'io dia hoe V. Tena V mihitsy, V. Fa tsy hoe O fa V, va, zay. Izay ilay hoe napetrany ato izany ny phonème an'izy io V mivaravara be io. Io. Matoky aho fa hitanao indray ange io V io izany ny fiantsoana an'ilay vava e, io. V a, dia io ilay vava io. Ny phonème an'izy io izany na ny rehefa tononina amin'ny vavasinina eny izy dia V ny fanoratana azy araka ny Wikipedia. Izany hoe tsy misy olona mahazo mamaly intsony fa ny vava dia tena V mihitsy ny fiantsoana anazy. Ndao ary hiverenantsika amin'izay ary ilay teny hebreo ilay efa nijerevantsika tany aloha teo izany. Hiverenantsika amin'izay ilay izy satria efa nalaintsika sary ilay izy dia mialoha ny hakantsika sary anazy dia aleo izany hanoratra aloha. Aleo soratako mihitsy ilay nampianariko anareo teo dia hofafako hofafantsika aloha ity izao. Dia averintsika vaky soratana amin'izay ilay izy dahoarany. Ity izao an, ilay voalohany, Yod. Ehe. Dia nifamaky an'ity ozy ny Jiosy a, le voalohany ity zany a, ty ataoko eto ambany eto zany, nifamaky an'ity a, dia ity zany i, dia nifamaky an'ity a, AH. Zay nifamaky an'io. Ataoko tsotsotra mihitsy ilay izy a. Donc zany rehefa atambatra ilay izy a, dia tena ho soratantsika amin'ny normal dia lasa mivadika hoe ya. Soratantsika eto amin'izany hoe ya zany ny famakiana an'io, ya. Zay. Mazava zay an! Io zany ny dadabe Moshe no niantso an'io dia tsy azonao lavina. Fa rehefa mahita an'io forme io ianao zany an, dia ya ny fiantson'i dadabe Moshe an'io. Dia eto indray tsika ary amin'le le W, aleo alaintsika sary ity aloha, dia alefantsika any iny. Dia efa afaka mijery an'iny nareo rehefa avy eo an, dia alefantsika any iny zany, io le ya fa tafiditra. Hamoaka sary indray tsika zany, lay WAH, fa averintsika soratana foana aloha izay efa teo an, mba ho famarinana amin'ny fampianarana anareo. Apetraka tsika indray Yod, de he a, de vav a, de he. Ahoana indray ny fanononana an'ity? Dia tsika teo nahita tsara fa ny nanononan'ny zareo Hebreo an'io a, dia nataony hoe a WAH, WH, izay no voasoratra tao anatin'ny transliteration. Dia ny Hebreo nametraka mihitsy ny fanononana an'ity V ity a, vao hitantsika teo mihitsy, ataontsika maitsomaitso tsara mihitsy a, ity hozy izy ny famakiana an'ity dia V. Noho izany izany a, rehefa mamaky an'ity izany tsika dia lasa hoe V a, dia A, dia H. Izany hoe ny famaky an'ity izany dia Va. Ataontsika normal amin'izay satria tsika mamaky de gauche vers la droite normal dia Va izany ny dikan'izay. Va. Atambatsika amin'izay arany satria ny famaky an'ity ozy ny hebreo Va dia ampitsika an'ity amin'izay a, ampitsika an'ity amin'izay eo anoloanany a, ity nefa ny famakiana an'ity a, ozy zareo hebreo dia atao hoe Ya, YAH, Ya, dia rehefa atambatsika izany ny Ya dia ny Va dia io no mamoaka hoe iza amin'izay no avoakany, ataontsika mavomavo, Ya, dia voalohany izany ilay Yod Se ary Va, VAH. Io ilay Yavah notononin'i Dadabe Moshe a, Ya, Yavah. Zay. Hitantsika izao ilay fanononana ny quatre lettres hébreu, les quatre lettres hébreu, izany hoe anarana hebreo izay mi-designer ny anaran'ny Andriamanitra ny Jiosy a, Abrahama io, Andriamanitr'i Abrahama, satria Abrahama no nanonona an'io anarana hoe Yavah io, dia ny fanononana an'ilay lettre hoe Yod, He, Vav, He, hozy ny hebreo a, dia Yavah ny fanononana an'io, dia tsy misy hafa firenena mahazo manova an'izany satria zareo tompony no miteny an'izay a, Dadabe Abrahama niantso an'io a, Mose niantso an'io a, dia ny anaran'ilay Andriamanitra manala ny fahotana ny Jiosy, mahatonga ilay olona tanteraka ary tsy mahay manota intsony a, Yavah no anarany. Ianao izany rehefa te ho afaka amin'ny fahotana ary tsy hanota intsony ary tsy te ho very any amin'ny fahaverezana mandrakizay a, dia manatona an'io Andriamanitr'i Abrahama, Yayavah io. Satria sady nantsoin'i Mose io a, nantsoin'i Abrahama amin'izay. Io no nantsoin'izy mianaka. Ndao tsika hiverina amin'ilay raisintsika sary indray ity a, raha misy maniry ny fampianarana moa dia efa raintsika an-tsoratra iny a, efa tsika any ihany iny izany. Miverina amin'izay tsika izany amin'ilay tena soratra hebreo. Ndao ary. Exodosy chapitre 15 verset 3. Exodosy chapitre 15 verset 3. Dia izao indray moa izany ny fandehan'ilay teny eto izany. Ny famakiana an'ity teny hebreo ity izany an, io izao ilay teny hebreo ity izao ilay terme hoe Yavah. Yavah dia jerevantsika inona inona ny vakin'io teny io. Yavah ish milchama Yavah shmo. Dia jerevantsika ny dikan'io ato. Ity moa izany ilay fandikana teny diso nataon'ny katolika romana nataony hoe Yahweh ny anarany, nefa zatra tsy mi-existe izay terme izay. Izay no nahatonga ny hoe efa nesorin zareo anatin'ny baiboly izany terme Yahweh izany satria tsy mi-existe ao izany. Dia izao no teneny ato hoe Yavah izy manana voaro. Adikako amin'ny teny franc malagasy dia hoe Yavah dia lehilahy ho amin'ny ady. Mpiady izy izany dikan'izany. Yavah izy, his name. Yavah ny anarany. Toa moa izany hoe dikanteny diso toy ny Yaveh toy satria tsy izy ireo an. Dikanteny katolika romana ireny dia tsy raisintsika fa satria nadika avy amin'ny teny katolika romana io mandika teny io. Fa ny original ity ny original teny Yavah ish Milchama Yavah Shmo. Original fa transcription io an. Fa transcription mbola tsy complet dia izay nahatonga anazy ni-completer kely, izao no tena fiantsoana an'io an, ary izao no tena anaran'io amin'ny jiosy. Dia ny dikan'ny Shmo anarana, izay no mahatonga anazy hoe Yavah is his name, dikan'ny name izany anarana izany, izany hoe Yavah no anarana. Hitanareo izao ve, na ny katolika romana koa raha nandiso an'io, samy nandiso, ny protestanta nanao hoe Jehovah, katolika romana nanao hoe Yaveh, dia samy lasa mpanota daholo izy rehetra rehetra. Dia tsy haiko izany le anareo na mba inona ny niantsoanareo any. Samia manontany tena daholo nareo any hoe iza le nantsoinareo ze miantso an'i Andriamanitr'i Abrahama. Samia mamadibadika ny boky nosoratanareo any nareo rehetra rehetra fa ny bokin'ny Jiosy dia milaza sady afa-pahotana sy tsy manota intsony ze miaraka amin'ilay anarana notenenin'i dadabe Abrahama sy dadabe Mose. Ny anarana notenenin'i dadabe Abrahama dia Yavah. Ary ny fiantsoana an'ilay Ray, anaran'ilay Ray amin'ny voalohany hoe Yod-She dia hoe Yah. Dia izay no mahatonga ny anaran'ny io Andriamanitr'i Abrahama io hoe Yah, Yavah. Ary izay niantso an'izany anarana izany dia lasa tanteraka daholo ary lasa tsy mahay manota intsony, ary izay no planin'io Andriamanitra io, ny tena izy, ho lasa tsy mpanota ny olona, ho lasa tanteraka ny olona, ho lasa olo-marina ilay olona, tena manana ny fiainana mandrakizay. Anjaranao izay maheno an'ary aloha izany izao mieritreritra. Mbola hanompo Andriamanitra tsy izy ve ianao? Mbola hanaraka Andriamanitra diso anarana ve ianao? Izay nahatonga nanome an'ilay daty teo. Izay nahatonga nanome an'ilay daty teo hoe jerevo amin'izay ilay ianareo iza no nantsoinareo any. Nanome daty aho izao ho an'ny Sefer Torah ny Jiosy momba an'i Abrahama, momba an'i Moshe. Dia nanome daty koa aho, dia samy mandray lesona amin'izay satria samy nandiso daholo ange nareo olombelona rehetra e. Nanome daty koa ny bokin'ny silamo, hoe tany amin'ny taona moins plus 600 iny vao navoakan-dry zareo. Dia iza izany no anarana ho raisintsika izany raha tena hivavaka marina ianao? Dia valiny raha tena hivavaka ianao, andana miverina ny original, dia ho afaka amin'ny fahotana ianao, tsy hanota intsony ianao, ho lasa parfait ianao ary hiaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io ianao. Izay izany ny lesona antsika androany namantatra hoe iza ilay anaran'i Andriamanitr'i Abrahama tena marina. Fa ny ankoatra an'io dia tsy izy daholo, dia mazava ho azy ny anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama tena marina dia Yah, Yavah. Ary nantsoin'i Isaia io an, any amin'ny Isaia toko faha, inona izy iny, 24 4 angambany izy iny. Isaia 26 4 moa sa 24 4, tsy tadidiko tsara izy e. Isaia, hoe nantsoin'i Isaia mpaminany mihitsy izy io an. Zay jerevako raha ato le izy. Isaia 26 4 le izy fa tsy 24 4. Isaia 26 4, jerevantsika kely an. Bokin'i Isaia toko faha-26 an, dia voateny ato mihitsy ny araka ny translittération sy ny phonème izany mazava ho azy miaraka moa ireo. Isaia 26 4 ao amin'ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Sefer Torah ny Jiosy ity vakintsika ity an. Io izy io. Io izany ilay rangotra koa ny Jiosy io an. Io ilay soratra Jiosy io. Fa tsika tsy handany andro satria efa misy dikanteny eto akaiky eto dia aleontsika mandika an'ilay dikanteny. Abitcho va Iavah Adeyad ki Bya Iavah io izy io fa mitambatra tsara io Bya Iavah tena mazava be mihitsiny io tena ny anaran'i Dada Iavah zany dia hoe Ya Iavah ary tena miaraka tsara izy io io raha tsika mahita be mivandravandra eo nge raisiko soratra e hoe tena ny fiantsonana azy dia tena atao hoe Ya Iavah mihitsiny izy dia raha tsika nahita teo an Ndao ange jerevantsika tsara le soratra e! Io. Io an. Tsika hoe Ya zao ty an. Dia ny tohiny an ty. Ya Yavah. Dia ito le soratra ito. Alay. Eh. Aza kely fa diso tsika. Aleo le eto alefa amizay ty an. Any iny no tafiditra any iny an. Dia ty le soratra zao ty an. Io. Hitanareo io? Io. Io izao Leia aty ambony ity. Ity ambony ity izao Leia a, io ampovoany io izy io. Dia midina ato ambany, satria droite vers de droite vers la gauche, dia ity le toy ity Yavah ity ambany ity. Io. Io izany le Yavah fa tena milahatra tsara mihitsy, ndao alaiko sary a, dia omena anareo dia hitanareo tsara fa sao dia hoe tsy hitanay nge izany e! Dia ndao omentsika hoe tena fiantsoana anazy mihitsy ny hoe Yavah io. Izay. Ity a, ity izao le Yah ity, io le Yah, dia ity ny tohiny rehefa avy eo, io ny tohiny. Yah Yavah. Izay. Dia hitanareo tsara fa tena anarana fiantsoana azy mihitsy le hoe Yah Yavah. Ka izay ny anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama, Yah Yavah no anarany. Dia matoky aho izany fa voaraintsika amin'izay ilay hoe ny anaran'ny Andriamanitr'i Abrahama izay notononin'i Dadabe Mosè, ary nomen'i Elia teto amin'izay ny fanazavana ilay anarana jiosy izay tena mahatonga olona parfait ary non pecheur, no sinner, izany hoe tsy manota intsony, dia izany anarana izany no antsoina hoe Yah Yavah, Andriamanitr'i Abrahama. Noho izany, rehefa tsy niantso an'izay ianao dia diso io Andriamanitrinao io. Niantso Andriamanitra tsy izy ianao ary voafitaka ny tena izy, dia ny fitiavana moa ny ain'i Elia. Miantso antsika no sady misintona antsika hihaino hoe jerevo io Andriamanitr'i Abrahama io fa io ilay tena Mpamonjy io. Dia hojerevantsika amin'izay hoe rehefa niantso an'io ary Dadabe Abrahama sy Dadabe Moshe tany amin'ny taona moins 1000 tany ho any mahery tany, tsisy talohany. Ny bokin'ny Silamo zao taty aoriana plus 600 taty, taoriana elabe zany, tena taoriana elabe. Fa ny bokin'ny Jiosy Sefer Torah kosa anie tany amin'ny taona moins 1500, moins 1800 tany ho any, zay zany no tranainy indrindra. Ka raha izay no tranainy indrindra, lazaiko anao zany hoe tsy azo toherina zany le teny, dikan'izay fa ny marina zany dia ny tenin'i Dadabe Abrahama sy Dadabe Moshe. Ary niantso an'io Andriamanitra io izy mianaka tamin'ny anarana hoe Yavah. Vao nojerevantsika teo izao izay. Ahitantsika teo. Zao ange nampikely an'izay teny izay aho hoe faranako anazy zany an. Amin'izay mba afa-po tsara mihitsy nareo an. Aleo aloha hijery kely amin'ny dikanteny gasy aloha dia izay vao havantsika rikatra amin'ny teny manaraka ary izy an. Fa somary hikaroka kely aho. Ato amin'ny aiza moa izany? Genesis 21 23. Ok tsika hijery an'izay Genesis 21 23 izay. Genesis 21 23. Na hoe Bereshit moa izany ny filaza azy ato amin'ny Genesis 21 23. Mbola tohin'ilay teny teo ampiako izany ilay izy. Genesis 21 23. Dia hitantsika ato fa tena niantso ny anaran'i Andriamanitra mihitsy izy amin'ny anarana hoe Yavah. Reraka izy ilay izy teo. 21 33, 21 33 no jerevantsika fa tsy 23 fa 21 33 no jerevantsika kely e! Azafady indrindra ho an'izay manaraka fa 33 ilay izy fa tsy 23, 21 33 angamba ny izay an! Ie 33. Ia ity izy ity. Ity indray ilay rangotra koa ity an, dia io ny anaran'ilay Andriamanitra Abrahama izao io mipetraka eo io ampovoany io. Le Yod, He, Vav, He. Io ilay alphabet hebreu an, Yahvah zany anaran'izy io. Hitantsika tsara hoe ao amin'ny Genesis 21 33 dia mbola miteny mihitsy ny hoe Bereshit, Vahita, Eshel Biver Shava, Vaikra Sham, Bshem, Yahvah Eloham, El Olam, azafady indrindra. Io ilay terme hoe Yahvah foana, izany hoe i Abrahama zany dia tena niantso mihitsy ny anarana hoe Yahvah. Avy eo tsika indray amin'ny teny anglisy dia adinoko aminareo. And Avraham planted a grove in Beersheva and called there on the name of Yahvah the Everlasting. Any hoe niantso ny anaran'Andriamanitra izy rehefa nametraka zavatra tao amin'io toerana anankiray io izany. Ataontsika malakilaky ny dikanteny satria efa lasa lavitra ny teny izany. Izany hoe eo izany tsika dia mahita mihitsy ny hoe i Abrahama dia tena niantso ny toko sy andininy telo izao nomeko anareo teo. Atao amin'ny Genesis 12 dia Genesis 13 dia tena hoe Genesis 21:33 ny farany. Hoe tena niantso an'io Andriamanitra io izy tamin'ny anarana hoe Yavah. Ka ny Andriamanitra i Abrahama izany izay tany amin'ny taona -1900 sy Moshe tamin'ny taona -1200, -1300 tany ho any dia tsy iza ny anaran'ilay Andriamanitrany fa Yah, Yavah. Rehefa tsy izay izany dia tena diso ianao. Ary maneke anao ho diso satria maninona? Famonjena ity. Fitiavana anao vonjena ity. Ity tsy resaka inona fa hoe andao vonjena ny fanahinao. Rehefa te vonjena izany ny fanahinao dia mahaiza mihaino an'izay. Rehefa tsy te vonjena ny fanahinao ah dia aza rarihina dia vita. Fa ho an'izay olona mitady famonjena, mahaiza mihaino ny tenin'i Elia. Fa famonjena nataon'i Elia hanavotra anao. Hijery indray tsika amin'ny manaraka izany hoe dia inona no tohin'izay. Satria rehefa ohatra ianao izany ka manaraka an'izay tenin'i Andriamanitr'i Abrahama izay dia nankaiza io Abrahama io no niresaka rehefa avy eo? Io Andriamanitr'i Abrahama io. Niresaka nankaiza izy io ary aiza ny teny henoina farany? Iza no tokony hohenoina amin'ny farany izany? Ho resahantsika indray izay manomboka amin'ny fampianarana manaraka izay efa tsy ho henonareo mety ho rahampitso mety ho ravakapitso. Fa ity moa izany dia efa handeha dia henointsika indray ny tohiny hoe nankaiza izay dadabe Andriamanitr'i dadabe Abrahama izay? Nankaiza izy? Iza no mitondra an'izay mbola fahamarinana izay? Aiza io Andriamanitra io izany? Miaraka amin'ny iza io Andriamanitr'i Abrahama io? Dia tsy moa fa niaraka tamin'i Mose. Dia ahoana izany ny tohiny raha amin'izao vaninandrontsika izao? Aiza no ahitana an'io Andriamanitr'i Abrahama io? Dia valiny, miaraka amin'i Elia izy amin'izao. Dia izay izao toriko aminareo izao an! Fa mandra-pahatonga aty amiko aty an, ho jerevantsika mihitsy ny fahamarinana. Ho alefantsika tsikelikely fa tandroany tsika sao mahita tsara mihitsy hoe i Abrahama dia manana an'ilay Andriamanitra antsoina amin'ny anarana hoe Yah-Yavah. Ary ohatr'izay koa Mose. Yah-Yavah. Tao Mose moa no nahafantany hoe Yah-Yavah. Fa ato amin'i Abrahama mbola Yavah ny iantsoany anazy. Fa tao Mose vao nataony hoe Yah-Yavah. Ary ny mpaminany niantso hoe Yah-Yavah. Zay vao tena mazava tsara zany ny sary. Ka mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa ary samy hiara-faly daholo hoe fantatsika rehetra maneran-tany aty famonjena maneran-tany zao alefan'i Elia zao a. Mamonjy ny rehetra rehetra na Israelianina ianao na na Arabo ianao na Anglisy ianao na Vietnamianina ianao na Sinoa ianao na Amerikana ianao na Afrikana ianao a, ho an'ny rehetra ny famonjena. Elia tonga hamonjy, Elia tonga hanavotra, Elia tonga hitondra ny famonjena ho an'izay maniry ny hovonjena ary tsy hanaiky intsony ho vonoin'ny devoly fa mba ho avotra amin'izay. Aza matahotra, tonga ny famonjena antsika. Tsy misy tokony hatahorana intsony fa velona izany Andriamanitra mahery ahy Yavah izany ary izany no maniraka an'i Elia ankehitriny, misolo tena azy mivantana Elia ankehitriny, tongava hianatona an'i Dada Yavah ho famonjena ho anao. Izay ny tenin'i Elia ary voninahitra ho an'i Dada Maria Yavah. Voninahitra ho an koa an'ilay mpaminany farany izay nirahany an! Ho resahantsika mihitsy ny momba an'io mpaminany farany io ary ny mpaminany farany izay nirahan'io Dada Malala Yahyawa io an! Ny anarany dia Yahoshua. Ary ho jerevantsika mihitsy ny hoe iza io Yahoshua io. Ho tonga any mantsy tsika. Ahoana ny teny nambaran'io Dada Yahvah io? Inona ny tenenin'io Andriamanitr'i Abrahama io? Ho jerevantsika. Dia satria ny tanjona ho afaka amin'ny fahotana ary ho tsy manota intsony, ary ny olona hitanao mitory eto, Elia, ilay olona tsy manota intsony eto ambony tany, ary ilay olona tanteraka noho ny amin'ny fiarahany amin'i Dada Malala Yavah, andao hiaraka amin'i Elia ianao. Voninahitra ho an'i Dada Malala Yavah, ary hivavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Malala Yavah. Noho ny amin'ny teny izay nomenao. Fa ny teny nomenao tena fitiavana ary famonjena. Mampisaintsaina ny olona rehetra eto ambonin'ny tany hoe ho aiza ianao. Elia mangataka Dada Maria Valo. Aza avela vonoin'ny devoly intsony ny olona fa ampy izay. Be izay efa matin'ireo natsipin'ireo any amin'ny helo any izay. Vonjeo ny olona Dada Maria Valo. Izany ny angatahan'i Elia aminy, hamonjy ny olona ary hanavotra ny olona, ary hihaino ny tenin'ilay mpaminany farany, izay mbola ho azy avy ako hatramin'ny antsipiriany mihitsy, ny hatsaran'izany mpaminany farany izany. Yahoshua no anarany. Dada Maria Vao maneho ny voninahitrao sy ny herinao. Amin'ny anaran'i Yahoshua. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa. Ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.